taranja volleyball ihany ko tsara ny vokatra ho an'ny ekipa jandarmerie-pirenena ary dia mitoy izany fambeazana izany satria dia noromany izy ireo fanimpitony indray ny anaram-boninahitra mahatompon-dakany Madagasikara eo amin'izany taranja volleyball izany mitondra fanavana mikasika indrindra izay ny filohan'ny club-ny GNVB. Ya, araky ny fanontanianao teo moa zany fanimpitony no nandrombaka indray ny anarana mahatompon-dakany Madagasikara ny gendarmerie nationale volleyball sokady senior zazalahy. Voalohany indrindra aloha dia manararoatra misaotra ny ambaratonga-pahefana rehetra ato amin'ny gendarmerie zany isan'izany andriamatoa jeneraly sekretera mpanjakana ny ditin'ny gendarmerie ny commandeny gendarmerie pirenena ny mpiara-miasa rehetra satria matoa tonga amin'izany tanjony zany zay dia io indrindrindrindra zany reo lehibe manohana reo mpiara-miasa aminay isan'andro manohana io koa ireo mpiara-miombonantoka be da be tsy ho tononony eto zany fanimpito ny tompon-dakan'ny Madagasikara ny senior homme mafaly zany satria nisy asa be da be alohan'ny natongavana tamin'izany vokatra zany ngamba ny tsy ho tononona intsony fa raha tamin'ity tompolalaovan'ity fotsiny zao dia efa nandrombaka ny tompon-dakan'ny ligue Analamanga zay faninanana atao teto moa zany dia efa nezahana nanamarina potitra ny toeran'ny GNVB amin'ny senior homme zany ohatran'izany ny tournoi akany sambatra ohatran'izany koa ny tournoi ny Meranitos. Ny tiako tenenina zany hoe be da be ny asa natao fa ny zavatra tena anisan'ny mahafaly anay moa na dia ataoko hoe tsy dia hitan'ny olona dia ny vokatra azo teo amin'ireo taniketsa zany raha miresaka ny fifaninanam-pirenena 24 tany Toliara iny fotsiny zao dia vice champion ny U16 vehivavy tompon-dakany U18 zazalahy sy zazavavy champion ny ataoko hoe ny U20 zazavavy ny GNVB ary akoatran'ny ataoko hoe mahatompon-dakany senior homme dia mbola fahatelo ihany koa izay zany orinan'ny knaps ny JSAB. Iny moa tsy hoe tsy zay ny tanjona zany fa ataoko hoe lalana tsy maintsy lalovana hiampitana aingana dia aingana amin'ny fanomanana ny coupe de club champion ny zone 7 zay tokony atao eto Antananarivo amin'ny volana décembre io zany dia efa manomana ny hoentimanana an'izany ny GNVB zany na ny hoentimanana ny ara-teknika indrindrindrindra ny fanomanana ny mpilalao izay maka-aina herinandro aloha zany aloha dia andray ny fanazara-tena amin'ny herinandro ambony miditra io. Miteny ny fanontaniana teo hoe ohatran'ny nangingina ny fifaninanam-pirenena 24 tany Toliara. Raha tamin'ny lafiny katita aloha zany ny taniketsa zany tsy dia nangina fa tena tabataba tany Toliara zany satria na dia ataoko hoe lafy dia lafy no nentina nanana n'izany fifaninanam-pirenena teo amin'ny katita zany ny taniketsa tany Toliara dia betsaka ny club tonga tany. Ino moa ny ataoko hoe promotion an'ilay championnat de Madagasikara andraikitry ny fédération malagasy ny volleyball iny zany anjaranjareo mba mamaly hoe manahoana ny ataoko hoe asa atao zany ampalazalaza kokoa ny fifaninanam-pirenena ohatr'ireny fa dia ho anay aloha zany dia ekena fa somary nangingina. Alohan'ny amaliko an'ilay fanontaniana aloha ngambany dia mila ampatsihivana kely fotsiny ny tantarana dia tsy tantara ataoko hoe goavana be zany raha zaho manokana zany dia efa ataoko hoe navita ilay atsoiko hoe mandaha électif zany raha ny rafitra fédéral ny sport malagasy io indrindra ny volleyball zany zay natadidy taona 2 arivo hatramin'ny 4 sy 2 arivo zany ohatry ny tiady anankiray filoha mitantana ny ligue n'Antananarivo tamin'ny volleyball ny tenako
raha za manokana zany de mahatsapa hoe ny kitro ifaharany toko hoe fanatanjahantena indrindra ny taranja iombonana ny sport collectif zany de ny club de efa nametraka tena mihitsy zany hoe aleo atao zay mampandeha ny club rehefa be da be ny club mandeha de mandeha ho azy ny rafitra ohatra ny ligue sy ny fédération ka rehefa ataoko hoe fa navitany anjara zany de tsy mieritreritra mihitsy ho président na fédération fa kosa makahery zany misy namana be da be hita misy olona zay tena makafiny volet afaka manao zany andraikitra zany dia makahery zany satria fa ho avy ny fifidianana efa mila miomana mba tsy ho lasa propagande fotsiny fa tsy misy asa atao rehefa tonga eo amin'le toerana.